Sehatra ny fampianarana ambony indray kosa ary siana tanteraka varavarana misokatra natao ampahafantarana ny sehatra ny elektronika sy ny informatika ny CFEI na ilay antsointsika hoe centre de formation en électronique informatique etsy Antsahavola ny faharoatra amin'ny fahefatry ny volana aprilo avizao no anatanterahana ity etsika ity ny tanjona ao anatin'izany moa dia ny ahafantarany be sy ny maro ny mahakasika ny teknôlôjia. Tao anatin'izay 7 taona nisy sekoly ambony CFEI na ny centre de formation en électronique et informatique etsy Antsahavola izay dia tsy nitsahatra nanatsara ny kalitaon'ny fampianarana omeny ny mpianatra ireo mpanabe. Profon'izany ny vokatra azo na izany eo amin'ny diplôme de technicien supérieur na ny diplôme de technicien. Noho ny filana nefa dia najoro taty aoriana ny annexe any amin'ny faritra Analanjyrofo izay mikendry ny ampandrosan'i Madagasikara amin'ny alalan'ny lalam-piofanana tokana misy ao aminy dia ny électronique informatique. Amin'ny mahasehatra teknika azy dia mibantoerana kokoa ny fanazarana ireo tanora amin'ny famoronana asa sy ny fananany saina tsy karokaroka satria tsy mitsaha mivoatra ny tontolon'ny teknôlôjia. Antony nahatonga ny sekoly ikarakara varavarana misokatra ho an'ny rehetra ihany koa izany. Tsy azo idivirana intsony amin'izao fotoana izao ny tontolon'ny teknôlôjia ka ity etsika ity dia natao indrindra mba ampahafantarana ireo maniry ny anaraka fiofanana ao amin'ny sekoly ny mahazava-dehibe izany sehatra izany. Misy fandraisana mpianatra vaovao ny 13 avril 2015 ho an'ny CFEI Fenirivest ary ny 14 avril 2015 kosa ho an'ny CFEI Antananarivo. Fa manoloana an'izany rehetrarehetra izany satria fohy fotoana dia misy izay tianay ho azavaina misimisy kokoa anao porte ouverte ny centre de formation en électronique informatique eto Antsahavola izany no tanterahana ny 2, 3 ary ny 4 avril ho avy izao manomboka amin'ny 9 ora maray. Ho hitantsika amin'izany ny resaka elektronika, ny informatique, ny télécommunication, ny resaka robotique. Ny exemple ohatra hoe ny contrôle d'accès, ny resaka réfrigérateur électrique, électronique izay commandena PIC microcontrôleur zany, ao ihany koa ny robot izay contrôlena Arduino. Ireo zany no anisany no exposenay amin'ny porte ouverte. Tsy ny tanora ihany anefa no indrasana amin'ity etsika ho karakarain'ny CFEI ity fa asaina avokoa ireo rehetra liana ho tonga sy anoratra anarana ka anaraka ny fampianarana.